Mamen tsena ny atody eto amin'ny tsena ny atody etsy ato madinika. Fotoana tokony mahalafo ny atody izao ory ampivarotra saingy tsy izay ny zava-misy fa dia mitsitsorika hatrany ny vidin'ny atody. Fanadidiana. Mitobaka ny atody saingy tsy misy mpividy na dia midina aza ny vidiny raha ny hita eto amin'ny tsena ny atody eto madinika hoy ireo mpivarotra. Raha nahalafo atody telo alina isa isan-kerinandro izy ireo ny teo aloha dia zara raha mahalafo iray alina sisa amin'izao fotoana izao. Araka ny fanazavan'ireo mpivarotra dia miankina betsaka amin'ny lafi ny fitaterana ny fandehanany ny tsenan'ny atody. Voalohany indrindra aloha satria ty ato madinika izany tena hoe tobo ataontsika hoe tobony atody a. Dia ny manodidididina an'Antananarivo rehetra ty daholo no mividy atody nefa n'ilay bus tsy misy a. Dia tsy tonga ny olona izany. Dia tena ny olona hoe akaikikaiky ety fotsiny a no mandeha ety mividy an'ilay bus. Mandefa any amin'ny faritra izay ka. Dia manahoana izay hoe atody alefa any amin'ny faritra izay? Misy ihany ny atody alefa any amin'ny faritra fa vitsy tsy ohatran'ilay izy ilay misokatra be iny izany ny lalana. Arakaraka ny habean'ny atody ny vidiny izay manomboka eo amin'ny 57 ariary ka hatramin'ny 57 ariary. Iray volana eo no azo hitehirizana ny atody raha ny fanazavan'ireo mpivarotra ka rehefa tsy lafa ao anatin'izay fotoana izay dia tsy maintsy ariana.